Maniry amin'ny faritra antsinanan'ny Nosy iny ny soanambo izay sokajiana ho haninkotrana. Betsaka ny vokatra very tsy misy mpihinana na ataon'olona sakafom-biby fiompy. Ankehitriny dia efa misy ny orinasa manodina izany vokatra izany ho lafarinina. Claudia Rasoloson no mitatitra izay vaovao izay. Orinasa voalohany mpamokatra lafarinina avy amin'ny Sonambo ny Sonamad, izay manana ny foibe-toerany ao Toamasina. Manome lanja ny fahaiza-manao malagasy ny orinasa satria teknisianina malagasy no nanamboatra ny milina ampiasaina ary tanjona dia ny hamokatra lafarinina 20 taonina isam-bolana. Sady mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena amin'ny alalan'ny famoronana asa ho an'ny tantsaha ny Sonamad, satria ny kôperativan'ny tantsaha no mamatsy ny vokatra Sonamby ataony akora fototra no mandray anjara ihany koa amin'ny ady atao amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Tanjona dia izao hoe handray anjara ny Sonamady amin'ny fampandrosoana ny firenena, fa handray anjara ny Sonamady amin'ny fanatsarana ny sakafo eto Madagasikara. Izay moa anisan'ny fanamby lehibe hoe lutte contre la malnutrition chronique à Madagasikara. Ny anisan'ny mampiavaka ity orinasa ity dia tsy eto an-drenivohitra irery no azo tombony fa indrindra indrindra izany ho an'ny tontolo ambanivohitra, ny tantsaha, ny ataontsika hoe ny hisy ilay antsoina hoe industrialisation rurale miainga amin'ilay famoronana asa ho an'ireo tantsaha ireo, satria hatramin'izay ianao manana sonambo dia tonga ny fotoanan'ny sonambo tsy fantatrao hoe ho alefa aiza ilay sonambo, mety ho firy no lafiko androany, izao kosa misy an'ny sonamady dia fantatra hoe inona ny zavatra ho ataoko izany. Kendrena ihany koa ny fanapariahana ny fambolena sonambo izay miaro amin'ny nofon-tany toy ny akasia. Tsy maika amin'ny fanondranana ny Sonamad na dia be mpitady aza ny lafarina sonambo any ivelany. Ny kalitao aloha no laharam-pahamehana azahoan'ny mpanjifa sakafo feno otrikaina. Marihana fa misy ny fiaraha-miasa amin'ny fiangonana fjkm mandamina ny fanofanana omena ireo tantsaha any amin'ny faritra Atsinanana. Ingénieur forestier izay zanaky ny fiangonana no mpanofana.